Amen. Miverina eto aho hitondra an'ilay ilay nofy nasehon'ny Tompo ahy ny amin'ny fampakarana ny fiangonana sy ny fiavian'i Jesosy amin'ny andro farany. Hivavaka antsika. Aleloia. Andriamanitra Tompo Rainay Tsitoha any amin'ny avo indrindra Ianao. Andriamanitra miteny mandrakariva mba hampibebaka ny vahoakanao. Hiverena ny vahoakanao aminao indray Jesosy ô, satria tsy manana fotoana intsony Ianao, akaiky ny fotoana ka dia mitsoka ny trompetra Ianao Jesosy ô, mba hibebahanay sy hiomananay andro aman'alina. Misaotra Jesosy ô fa hiteny aminay indray Ianao, hiteny aminay Ianao. Hanambara ny hafatrao Ianao mba hiomananay zanakao rehetra. Ho avy tokoa Ianao ary tampoka izany. Tsy hahalala na ny ora na ny fotoana izahay Dada malala ô, afa-tsy ny Ray irery ihany. Koa mitenena Ianao, ambarao ny olonao Jesosy ô, kasiho ny olonao mba hibebaka Jesosy ô, hanantona Anao ka hiala amin'ny ratsy rehetra, satria Ianao Tompo ô no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Misaotra Jesosy. Amen. Ny ny nofy izay ambarako amintsika dia efa nolazaiko teo fa hovakiko aloha ny tenin'Andriamanitra Matio a, toko 24 andininy faha 29 ka hatramin'ny faha 41. Tenin'Andriamanitra efa fantatsika tsara, efa fantatsika tsara. Anaran'i Jesosy. Ary raha vao afaka ny fahoriana amin'ireo andro ireo, ny masoandro dia ho hamazinina ary ny volana tsy hazava. Ny kintana hiraraka avy any an-danitra ary ny ny herin'ny lanitra hozongozonina, ary amin'izany andro izany dia niseho ao amin'ny lanitra ny famantarana ny Zanak'olona, ka dia hitomany ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Ary hahita ny Zanak'olona avy amin-kery sy ny voninahitra lehibe eo amin'ny rahon'ny lanitra izy. Ary amin'ny ampanenoana mafy ny trompetra dia haniraka ny anjeliny izy, ary hangonina ny vazan-tany, ary hangoniny ireo ny olom-boafidy avy amin'ny vazan-tany efatra hatramin'ny faravodilanitra rehetra. Andininy faharoa amby telopolo. Ary mianara ny fanoharana ny amin'ny aviavy, raha vao manaroka ny rantsany ka mandravona, dia fantatrareo fa efa akaiky ny lohataona. Dia tahaka izany koa ianareo, raha vao hitanareo izany rehetra izany, dia aoka ho fantatrareo fa efa akaiky, mby eo am-baravarana izy. Lazaiko aminareo marina tokoa, tsy mba ho lany izao taranaka izao, mandra-pahatongan'izany rehetra izany. Ny lanitra sy ny tany ho levona, fa ny teniko tsy mba ho levona. Haleloia! Fa ny amin'izany andro sy ora izany dia tsy mba hisy mahalala na dia ny anjelin'ny lanitra aza, ary na ny Zanaka aza, afa-tsy ny Ray ihany. Fa tahaka ny tamin'ny andron'i Noa, dia ho tahaka izany koa ny fiavian'ny Zanak'olona, fa tahaka ny tamin'ny andro fony tsy mbola tonga ny safodrano, ka nihinana sy nisotro ny olona, ary nampaka-bady sy namoaka ny ampakarina mandra-piavin'ny andro izay nidiran'i.